Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. On n'oublie pas ce qui est important. Désormais, le compte individuel travailleur est vérifiable via SMS au 575, valable sur tous les opérateurs mobiles. Fitaterana entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izahay no manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Manao ahoana daholo tsika rehetra any an-tokantrano izay manaraka ny lalao antsika dia ny lalao tsora! Tsora! Ao anatin'ny herinandro mialoha ny Paska tsika dia ao anatin'izay ihany koa ny lohahevitsika fa hiaraka amin'ireo avy ao amin'ny Gicom tsika mandritra an'ity fandaharana ity. Izy ireo dia i Haja sy i Erika! Raisika mitehaka mafy be ny mpilalao antsika! Salama i Haja! Tonga soa indray ato amin'ny lalao tsorabitsika nareo avy ao amin'ny Gicom. Salama be izahay avy aty amin'ny Gicom. Dia faly miaro antsika rehetra ihany koa izay manaraka ny fandaharana amin'ny fahitalavitra na amin'ny Facebook. Dia faly miarahaba antsika rehetra ihany koa ato amin'ny trano fitenenanay. Dia adino faly miarahaba an'i Gladys. Misaotra tompoko. Tonga soa ato amin'ny fandaharana indray. Mpifaninantsika manaraka dia Erika! Raisintsika mitehaka mafy be koa izy. Faly miarahaba an'i Gladys a, dia faly miarahaba antsika rehetra mpijery a, sy tsika rehetra any an-trano a, dia faly be indray izahay Gicom tonga eto a, hiaraka hilalao aminareo androany. Zay koa ary faly mahita anareo indray ko. Hiaraka hilalao izany tsika e, mahakasika ny fiatrehana ny Paska ny lohahevitritsika satria efa miha manakaiky dia mba manakaiky ny Paska. Nareo ve aloha manao ahoana ny fankalazanareo an'izany Paska izany? Ny fankalazana ny Paska ho antsika olombelona dia any am-piangonana aloha voalohany indrindra fa eto amin'ny tsorabitsika aloha izay dia hanentana antsika fa izahay ato amin'ny Gicom dia hanao promotion tena miavaka be amin'ity fety ity. Tsara be kosa izany e! Tongava ry reto any amin'ny Gicom fa tena misy fanomezana isan-karazany indrindrindra nareo tena tia an'ilay resaka teknolojia dia feno mihitsy ao amin'zareo Ho hitantsika ato anatin'ity fandaharana ity ny santionany Dia ndao amin'izay ary ny lalao anaran-javatra, misy litera sivy a, manomboka avy hatrany ary Haja. Ahodony ary ny kodiarantsika tonga dia alefaso ny fanodonana ny kodiarana i Haja. Ie, efa nisy an'ilay hika nataonay tamin'izay iny manao hoe Guy rehefa mihodina dia com izy rehefa mijanona an, Alefaso ary ao anie. ary. Miaraka tsika rehetra Guy com tonga dia mihira, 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 mihira. Misy joker ato amin'ny tsorabitsika. Misy olona efa nomanina hira avy eo sa tonga dia ataon'i Haja ihany ilay hira? Aleo aloha ataoko. Alefaso ary ataovy eto ampovoany eto mihitsy fa hira amintsika izao ny tarika i Haja. Andao tsika aloha an'isa telo. Ao ary, isa, roa, telo! Tiako ianao e. Asivo tanana arany e! Eo. Tena mamiko e. Tena tiako indrindra, malala ny foko, Ianao Jesosy ô. Asio tehaka aloha e! Na mpijery ara mbola ohatran'ny te hihira zany fa tena tsy maintsy najanona aloha ilay izy satria misy fe-potoana ihany moa tsy maintsy arahana e. Mitehaka ary izay miteny hoe nety tsara ny hiran'i Haja teo. Ah! Mafimafy tsara mihitsy ilay tehaka a! Fa anontaniantsika ihany aloha na izany aza. Mitehaka indray izay miteny hoe nisy nety kely ilay izy. Aiss! Resy lahatra ny mpijery Haja. Tonga dia manokatra fotsiny amin'ny sivy mbola tsisy misokatra na iray ary fahafiry? Aleo tonga dia ilay voalohany ary. Voalohany, ao amin'ny voalohany misy K! Sady tena litera tena sarotra mihitsy izany an! Eo amin'ny fahavalo koa misy K anankiroa avy hatrany ny tonga dia misokatra amin'ilay izy, tonga dia ahodino indray ny kodiarana ato amin'ny tsorabitsika aloha izany dia alefa alefaso aloha io fanodinana ilay kodiarana dia mba resao kely izay momba ilay Gicom fa izay te hahafantatra aiza misy anareo a! Ie, ny ao amin'ny Gicom dia eny amin'ny Supreme Center misy an'i Gicom. Ein, tohizo ihany e! Aleo aloha Cnaps izahay. Connect dia hozy nareo hoe Voatra hatrany! Ao ary a! Cnaps Connect! Voatra hatrany! Cnaps Connect! Voatra hatrany! Avereno tsara aiza moa isanareo teo? Ein, misy an'i Gicom dia ao amin'ny Supreme Center box 405 A, 405 B, misy ihany koa ny 416 ao amin'ny Supreme Center ihany, dia misy ny 119 ao amin'ny Supreme Center ihany, dia misy ihany koa ny Remax by Gicom Andravoahangy, dia misy ihany koa ny any amin'ny Tripolitsa Analakely box 07. Ary tena be da be mihitsy ny misy an'zareo amiantsika ety Ankamafy be aloha raha mahatadidy nareo a! Tadidiko aloha izany dia hoe ao amin'ny Supreme Center an! Dia raha tsy tadidinao ilay box teo an dia anontanio fotsiny vao miditra hoe Gicom hoe Gicom hoe Gicom hoe any an! Alefaso ara ny litera anankiray. Litera A. A. Misy ny litera A fa asio tehaka mafy be fa misy ao anatin'io voambolana io an! Eo amin'ny faharoa an misy litera A dia eo amin'ny fahefatra koa an misy litera A dia eo amin'ny fahafito koa an misy litera A. Mahafinaritra kosa ilay izy e! Eo amin'ny fahenina misy litera A fa tsy eo amin'ny fahafito azafady a! Tena ahoana izany dia eo andray toa misy be da be izany A ato anatin'ity izany, eo amin'ny fahasivy farany koa an! Mbola misy A amin'izao izany an! Ka A aloha tsy tohizana ny voambolantsika fa somary hafahafa raha tohizana. Hafahafa be. Ie! Dia aleo tonga dia manodina aloha ilay izy e! Tonga dia manodina ny kodiarana avy hatrany, alefaso ary e! Tsora! Bitsika! Hip hip hip! Ora! Loka! Asio tehaka mafy be fa tsara be zany loka zany a! Ato amin'ny tsorabitsika zavatra. Hazavaina ihany aloha ilay loka na dia mety efa azonareo ihany ary ilay izy nareo moa efa mpilalao tsorabitsika rahateo. Misy loka ao an! Fa raha vao raisina ilay izy dia miara-mody amin'ilay loka. Tonga dia misaoty be mihitsy izy, faly be fa tonga dia Erika mandresy ao an! Andrialoka sa Nolalao? Iza no tianareo? Andrialoka nareo sa Nolalao? Ah Nolalao no tian'ny mpijery ary ny tian'i Haja ahoana? Ny tiako izao aleo Nolalao e. Izy fa fantatro. Teo dia efa hitako mihitsy izy fa Nolalao Gicom. Raha nahazo loka izany raha nandray loka dia nahazo avy any aminareo any ity a. Écouteur a. P9. Ohatran'izany mihitsy io e! Avy any amin'ny Gicom! Ametrika tehaka aloha fa saika nahazo loka loka avy any amin'ny zareo ihany iny. Fa izany hoe tsy niraisana ilay izy dia tsy maninona e! Litera anankiray izany koa ahoana moa? Isa? I. Aiza tonga dia niteny izy I! I! Ah, tena tsisy ka! I! Tsisy I! Tsisy. Alefa Erika a! Anjaran'ny vehivavy indray izao ny mandray anjara asiantsika tehaka mafy be ho an'i Erika a! Afaka manodina ny kodiarana avy hatrany Erika a! Tonga dia hodonina ny kodiarana. Zay! Manao za hip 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 a! Dia zay manao hoe Dia hurrah, manao, sa hoe nareo manao hoe hurrah. Alefaso ary. Hip hip hip! Hurrah! Gicom! Hay tsisy tohiny kay iny e, any e. Gasy gros zany an. Mame. Tsy hita moa eto amin'ity sorabitsika ity dia mamorona hika araka izay tiany eny daholo ny olon-drehetra any an. Hay kay mbola tokony hamorona antsika iny amin'ny manaraka e. Any e. Ein, gasy gros zany. Gasy gros manome fahamezana tsara ho anao raha ohatra ny hoe marina ny litera izay hotononinao. Alefaso arany e. Ataovy an'ilay marina Erika a. Eo ary. Litera L. Lolo, hafa mihitsy konko zany litera zany a! Tsisy ao anatin'ilay na hiaja ara toran'ny fomezana mihitsy. Lolo indray ny teneniny alefaso. Aza mezana izy hiaja. Iny kosa mba tonga tao an-tsainy voalohany. Ahodin'olona kodiarantsika. Zay! Zay a! Tonga dia ho tonga. Ary mba tian'i Haja koa le loka a! Tena tia, ohatran'ny tady hody ngambany izy io le retsy e! A! Maka loka foana izy, maka loka foana, andrasantsika indray ny loka manaraka a! Nareo amin'ny Gicom moa izany dia tena manao fihenam-bidy goavana be mihitsy Tena manao amin'ity fihenam-bidy akaikikaiky goavana Paska be ity a! mihitsy izay amin'ity ho Firy avin'ny isan-jato Paska. izany ilay izy? Tena aleo tonga any ianao dia mahita azy e. Ay ho any aho zany e. Tongava. Jereo tsara a, fohifohy ihany aho manko sao tsy hitanareo. Hitako tsara. Andray loka sa hanolalao? Hum hanolalao ihany aloha. Alefaso aloha ilay tehaka fa tena mazoto milalao mihitsy ny mpilalao. Avy aty amin'ny tsorabitsika fa tsy azonao izay an! Satria izy tsy tsy nandray an'ilay loka. Litera litera anankiray. T. T, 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 misy T ve? Tsisy koa le T ao anatin'ilay voambolana. Alefaso Erika a! Tsy lolo intsony io fa lalitra indray ohatra ohatra. Afaka manodina ny kodiarana avy hatrany Erika a! Zavatra marina amin'izay izao ny tononina eo. Bitsika! Tsora! Inona avy moa izany ny vokatra tena vokarin'ny Gicom e? Za aloha mahafantatra hoe telephone izao an, finday hika farany an hita ao aminareo, fa inona koa ny ankoatran'izay? Be da be zavatra vokarin'ny Gicom a, misy ny telephone, casque, écouteur, tablette, na ho an'olon-dehibe na ho an'olon-dekely dia misy ny sahaza ho anareo tsirairay avy Tena fa zay aza mihitsy e. tara an. Aza tara ry reto a! Cnaps Connect mivoatra hatrany! Anareo ary e! Cnaps Connect mivoatra hatrany! Ao ary, litera iray amin'ilay marina amin'izay ity an! Isa, roa, telo! M. Mama! Misy! Efa niteny aho fa mahita hoa izy, asio tehaka mafy be fa mahita M. Ha! Eo amin'ny fahadimy izany an, misy M anankiroa sahady sisa tsy misokatra an. Manodina ihany Erika fa tena mahafinaritra ity lalao antsika ity miaraka amin'ny Guy Com! Guy Com! Ao ihany ary an! Guy! Tonga tonga dia fifanampiana izao mijanona eo tonga dia manokatra fotsiny koa izy. Mandihy! Mandihy! Andriakako! Tsy maninona izany e! Tsy maninona izany e! Izy rehefa avy manidintsidina toy ny lolo dia maka aina kely indray izy aloha. Ah, miantsika tehaka mafy be ihany ah, mpifindra antsika manaraka hihaja. Alefaso ahodino ny kodiarana e. Ahodino ny kodiarana. Tsora! Bitsika! Hipipip! Saiky nihira indray kay. Televiziona malagasy litera anankiray. Ao ary. T. T andray, ohatran'ny efa nandalo teo zany. Any e? Efa nisy T zany an? Andray. Tsy maninona izany fa amin'ny manaraka indray izany dia aza manao an'ilay T intsony kosa aloha e. Tsy tadidy. Alefaso Prisca. Alefaso. Hipipip. Ora! Hipipip. Ora! Dia zareo avy ao amin'ny Gicam ihany miaraka amintsika ao anatin'ity fandaharana ity an, entanintsika. Andeha ho any an, fa maro be ny fialam-bidy an, izay matolotra ho antsika, miaraka amin'ny Cnaps Connect indray tsika hozy nareo hoe mivoatra hatrany, Cnaps Connect a! Mivoatra hatrany! Cnaps Connect a! Mivoatra hatrany! Litera iray, ataovy marina an, ao ary. Ohatran'ny tiako mihitsy ilay Cnaps Connect. Eo foana tsika. Angamba R. Mitovitovy an'ilay Gicom ihany angamba ilay izy. R. Oe! Asitehaka fa mahita! Eo amin'ny fahatelo misy R. Anankiray sisa tsy misokatra. Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Hanao sedra! Ahoana Prisca? Hanao sedra ve Prisca sa tonga dia hanonona? Inona no tian'i Prisca? Ay Erika, ary tena aiza koa izany Prisca izany azafady mahita olona hafa mihitsy aho. Ay Erika, ilay izy koa ohatran'ny Erika, Prisca, ohatran'ny aa izany dia ohatran'ny mifangaro. Samy tsy mitovy izany fa samy hafa. I Prisca, hanao sedra sa tonga dia hanonona? I Erika. Ah, Gicom, alefaso. Inona no tianareo? Anao sedra no tianareo sa ahoana tsara? Ah, nareo aza meme be ohatran'izany fa izy kosa ange misy taona any e. Iza i Gicom? Aleo hanao sedra. Hanao sedra! Fitehaka! Ho antsika mpandray fisotroan-dronono sy vita takaitra eto amin'ny Cnaps. Ampahatsiahivina isika fa indroa isan-taona ny fanaterana fanamarinam-pahavelomana. Ho an'ny enim-bolana voalohany dia ny janoary hatramin'ny volana marsa ary ho an'ny enim-bolana faharoa dia ny jolay hatramin'ny volana septambra. Marihana fa ireo mandray amin'ny alalan'ny ordre de mise à disposition dia tsy voakasiky ny faharoa. Aza adino ary fa ho an'ny enim-bolana voalohany amin'ity taona ity dia ny 31 marsa ho avy izao ny farany. Cnaps, Firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Fitaterana entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izahay manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Tonga eo amin'ny sedra izany. izany isika miaraka amin'ny Gicom. Araka izao hitanareo izao dia manana casque tena raitra ry zareo a. Misy karazany maro ilay casque fa iny aloha izany anisan'ny anankiray. Anisan'ny tena tombony amin'iny casque iny izany dia hoe rehefa manao an'iny nareo a dia tena tsy maheno mihitsy fa tena ao tsara mihitsy izany ilay le mozika e, le feo e a! Dia ny sedra nareo a, manao an'le casque zany nareo dia alefa ny hira a, dia za koa hiteny, dia rehefa avy eo a asorina le casque a, dia ze mahafantatra hoe inona ny zavatra teneniko aminareo zany, dia iza mahavita an'le sedra? Ao a! Apetao ny casque zany e, apetrao am'zay aloha ny casque zany, tonga dia apetraka ny casque. Toy izao izareo manao casque avy any amin'ny Gicom a! Ahoana mbola maheno tsara aloha nareo zao a? Mbola maheno tsara? Ha? Ah, efa tsy maheno intsony angaha. Asio tehaka fa efa ah! Miaka. Ary tena rehefa manao casque tena miakatra mihitsy hoe ah! Tonga dia tena ohatran'ny lasa liona tampoka izany. Ah, ah, lasa amin'izay ah, efa hiteny amin'izay io. Ity vao tena izy ah, manisa telo izay vao tena izy. Isa, roa, telo. Mihinana akondro, balita. Mihinana akondro, balita. Mihinana akondro balita. Erika miteny voalohany eo aloha e. Alefaso ny an'i Erika. Mihinana akondro mahi. Tena manan-kery mihitsy ity casque an'i Dicom ity a. Ary Neny Haja? Mihira sa mandihy? Ah, le izy zany an, tsisy nahavita an'le sedra zany nareo an, satria mihinana akondro balita no noteneniko fa tsy mihinana akondro mahia. Tena tsara be le casque anareo an, fa tianay mba ho fantatry ny mpijery hoe inona daholo ny karazana casque misy eo aminareo amin'ny Gicom. Ie, tena maro dia maro ny karazana casque ao amin'ny Geekom izay tena hoe vokatra vaovao be izay tonga tamin'iny herinandro iny. Dia ity izao ilay P9, izy ity dia mandeha bluetooth ary misy carte. Misy ihany koa ny casque gamer izay tena hoe ho an'ireo mpilalao jeux vidéo tena hoe mahazo tombony kokoa amin'ny casque gamer. Dia misy ihany koa ny casque Celebrate NC Izany hoe ilay izy izany rehefa tena miheno eo ianao an, dia tsisy henonao intsony ny manodidina tahaka ilay sendra teo. Ok, amentsika tehaka mafy be a! Ny antony hanazavana an'ilay izy moa dia mba hahatonga anao hanjifa ho any amin'ny Geekom ho an'ireo karazana casque ireo. Eny ary e! Ahoana i Haja? Hanao sedra ve i Haja sa tonga dia hanonona? Hanao sedra. Asiantsika tehaka mafy be fa hanao sedra indray ny mpilalaontsika. Tonga eo amin'ny sedra isika miaraka amin'ny Fodzenia Bayarella izay fantatsika fa manana plat amin'ilay iray metatra dia frity misy fromage. Hitanareo any Analamahitsy, any Soanierana, any Talatamaty, any Toamasina koa misy an'ilay izy. Dia anontaniana aloha nareo, haka joker ve nareo sa nareo ihany no hifaninana hihinana ilay izy? Za hinana. Hay, manenjika tehaka aloha hihaja fa izy zany tsy haka joker. Ary ahoana ny ka aloha sao dia diso eo indray. Erika. Za ohatra tsy te hiady vintana amin'ity ity hihaja ity fa aleo aho haka joker angamba dia Ao ary e, ndao antsointsika ny joker-ny ary e, ndao haka joker-tsika. Amentsika tehaka daholo foana a. Afaka mandroso. Ah, eo ihany ka, eo ihany. Faly mandray an'i Joker antsika sady tsy vaovao mihitsy fa izy efa tena mpankafy an'i Tsorabitsika mihitsy ka tehaka mafy be. Iza moa ny anaranao? Modimody atao an'izany fa nefa efa fantako ihany. Ah, faly mandray an'i Hubert indray tonga soa ato amin'ny Tsorabitsika. Dia nomen'i Erika fitokisana izany Hubert fa alany frity mihoatra noho ny haja. Zay an! Ngeza be izany andraikitra izany ein. Ao ary, ho an'isa telo tsika a. Sao dia gaga nareo hoe inona no ataon'izy mirahavavy avy ato an, fa ry zareo kosa no an'isa hoe firy ny frity lanin'ny tsirairay. Ohatran'izay izany e, izay no maha be dia be anay ohatran'izao, ohatran'ny chorale mihitsy, sa ahoana hozy teninareo an? Hafa mihitsy ity sery ity. Ao arany, an'isa telo tsika, isa, roa, telo, alefaso an'izay ry zareo a. Andao tsika mba hitehaka e! Ray, alefaso, alefaso, alefaso a! Haingankaingana a! Tonga dia ataovy mafimafy kosa rangaha ny tehaka nareo a! Zahay mihitsiny! Ataovy mafimafy ilay tehaka fa aiza kosa ve nareo dia tsy mba hiezaka mafimafy mihitsiny na dia hoe tsy mihinana ary anie! Dia faly foana tsika manatrika an'izy ireo, mbola tsy tapitra ny fotoana, mbola raikitra ihany ny fihinanana frity, hay hay a! Tena izy ity moa izany dia tsy mankafy mihitsy aloha fa tena tsy maintsy tonga dia mihinana a! Alefa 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 ihany alefa ihany raikitra ihany izy ity mbola mitohy ihany ny fihinanana ay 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 mbola tsy tapitra ny fotoana roa telo ray fito eh tsy mihetsika intsony amenay anareo aloha izany le micro e satria nareo moa izany no tompon'ny teny farany hoe firy ny frity lanin'i Haja. Ahoana français? Ilazana itsika fa i Hubert nalany frity valo be zao. Hay ve ianao français e? Iza moa ny anaranao? Nga mody ianao tsy rondro? Ahay! Mety kity atao be rondro a! Ahay! Fa izy français dia firy ny nenazy zany a? Valo! Ahay! Ary ny français firy ny nihaja? Valo koa ny lanin'i Haja a! Mitovy izany ilay isa a! Kanefa ny a, tsy vita izany ilay sedra ny dikan'izay. Dia. Erika, inona ny litera farany a, eo amin'io fahafito io a, mahatonga ilay voambolantsika hita daholo amin'izay. Karama a! Ka! O! O! Karama, karamaoka, kara. Eh marina! Mendrika diana mafy be! Karamaoka tena nao namarina izy, tsy nampoiziko mihitsy ny hoe o te ho fa marina ihany le izy, asiantsika diana mafy. Tena tsy hita moa fa lalao izy ity Haja a! Dia hitany ihany izany ilay izy, izy niteny hoe tena mety tsy hitako io, tena mety tsy hitako io, hitany tampoka ilay izy. Ohatran'izay mihitsy. Ohatran'izay koa ny ao amin'ny Gicom, mety mieritreritra ianao hoe mety tsy hitako ao, mety tsy hitako ao izao ilay zavatra tadiaviko, hita tampoka tao kay! Sa ahoana moa? Izany mihitsy. Amintsika aty Ankamavy fa mahafinaritra mihitsy ange ilay kilalao ao Gicom e! Za tena gaga mihitsy anie, tena mahafinaritra mihitsy izany nareo mianadahy e! Dia izao an, andao aloha henointsika ny fanazavana ny voambolana. Aody ry miaka-devam-baravarana. Manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny karamaoka dia iantsoana ny fitaovana na zavtra ampiasaina andavanandro. Amin'izao fiatrehantsika ny Paska izao dia manome tolotra isan-karazany araka ny voalazan'ireo mpilalao teo ny Gicom. Amin'izao fotoana dia tena karamaoka ilaintsika tokoa ny finday, ny casque, solosaina ary toy ny tsy maharaka ny toetr'andro izay tsy mampiasa azy ireny. Maro isan-karazany araka izany ireo karamaoka ao amin'ny Gicom izay tena manampy anao isan'andro. Ary azonao tombony ny fanjifana izany mandritra ny fotoam-pankalazana ny Paska, indrindra mandritra ny herinandro masina izay tena hitondra fifaliana ho an'ny fianakaviana. Koa tongava malaky ary eny amin'ny Gicom Supreme Center eny Behoririka na eny amin'ny Tripolis Analakely fa hahazo ny karamaoka tena ahafapo anao ianao. Misy ny loka izay atolotra ho an'zareo an! Dia henointsika indray ny loka rehetra. Ny loka ho an'ny tsy nahomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Gicom, izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau, kaopy avy amin'ny Cnaps, casquette sy stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Gicom izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka box faha 445. Ranon-jesika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamelana rehetra avy amin'ny Gasy Grow. Fototra sakay afaka ampitomboina tsara avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps. T-shirt sy bloc-notes miaraka amin'ny stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Teo amin'ny fanodinana ny kodiarana kosa, i Haja dia nahazo harona avy amin'ny Cnaps. Ary Erika nahazo harona roa avy amin'ny Cnaps ihany. Izay izany ny fandaharantsika e! Miarahaba anareo tratry ny Paska sahady a, satria amin'ny herinandro io ny Paska a, dia raha misy hafatra farany avy any amin'ny Gicom sy fanentanana ihany koa hahatonga ny mpijerintsika ho avy any aminareo mba hanjifa. Aza adino ara ny mandalo any amin'ny Gicom amin'ity herinandro alohan'ny Paska ity fa hanao promotion goavana be zahay dia faly zahay mandray anareo na kely na lehibe na tanora na antitra fa misy ny anjara sahaza anareo tsirairay avy ao. Ny ahitana anay dia ao amin'ny Supreme Center, box 405 A, 405 B, 416, 119, dia misy ihany koa ny Rue Max Begcom eo Andravoahangy. Misy ihany koa ny any amin'ny Tripolitsa Analakely, box zéro sept. Tena misaotra anareo niaraka taminay tato anatin'ny lalao tsora! Guy! Com! Guy! Dia misaotra anareo any an-tokantrano ihany koa, mankasitraka ny Televiziona Malagasy, misaotra ny sary sy feo, misaotra ny solosono, Misaotra foana an'i Ems R Ankaditoa Tsimbazaza sy Jessie Coiffeur Manakambahiny izay nanao ny tarehy, nanao ny taovolo. Aza adino fa miverina isaky ny alarobia amin'ny roa ora ny fandaharantsika. Dia misy koa ny pejy Tsorabitsika ofisialy mampilalao antsika rehetra rehetra fa ao foana ilay izy fa ao no ahitantsika vaovao. Dia amin'ny heriny toy izao tsika mbola miaraka eto indray dia efa mirary antsika rehetra rehetra hanao Paska sambatra daholo. Veloma daholo any e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.